Izany teny izany dia efa nolazaiko taminareo mba tsy hahatafitohana anareo. Androka anareo hiala amin'ny sinagoga izy. Eny, ho avy ny andro ka ataon'izay rehetra mamono anareo fa manatitra fanompom-pivavahana ao an'Andriamanitra izy. Ary izany no ataony satria tsy fantany ny ray na izao. Fa izany teny izany efa nolazaiko taminareo mba ho tsaroanareo raha tonga ny fotoanandrony. Fa izao efa nilaza izany taminareo, ary tsy mba nolazaiko taminareo hatramin'ny voalohany izany satria mbola taty aminareo ihany aho. Fa ankehitriny mankany amin'izay naniraka ahy aho, ary tsy misy aminareo manontany aho hoe ankaiza ianao? Fa satria nilaza izany taminareo aho dia vontina alahelo ny fonareo. Fa izao milaza ny marina aminareo, mahatsara anareo ny fialako. Fa raha tsy hiala aho dia tsy ho avy aty aminareo ny mpananatra. Fa raha andeha aho dia irahako aty aminareo izy. Ary raha tonga izy dia ampiaiky izao tontolo izao ny fahotana sy ny fahamarinana ary ny fitsarana. Ny fahotana satria tsy mino ahy izy. Ny fahamarinana satria mankany amin'nyray aho ka tsy mahita intsony ianareo. Ny fitsarana satria ny andrinana izao tontolo izao dia efa voatsara. Mbola manana zavatra maro lazaina aminareo aho nefa tsy zaka anareo ankehitriny. Fa raha tonga ny fanahin'ny fahamarinana dia izy no hitaridalana anareo ho amin'ny marina rehetra. Fa tsy hiteny ho azy izy fa izay ho reny dia ho lazainy avokoa, ary ny zavatra ho avy azy dia ambarany aminareo. Izy ankalaza fa andray avy amin'ny ahy izy ka hanambara izany aminareo. Izay rehetra nanandray dia ahy avokoa. Koa izany ny ilazako fa mandray avy amin'ny ahy izy ka hanambara izany aminareo.